Ny bokin'ny mpitsara toko fahaenina amby folo ny andiny faharoa amby roapolo ka hatramin'ny faharaiky amby telopolo. Mpitsara toko fahaenina amby folo ny andiny faharoa amby roapolo ka hatramin'ny faharaiky amby telopolo. Ry havako malala no angalatsika ny afatry ny tompo amin'ity anio ity ary angaviako mba hivelatra eo alohana-reo izany tenin'Andriamanitra izany. Ity perikopa ity arak'izay efa rentsika tamin'ny vaky teny teo nazava tsara no namaky ny mpanompon'Andriamanitra azy teo dia milaza indrindra ny tantara manodidina ny nahafatesany Samsiona. I Samsiona dia ilay mpitarika mahery nomen'Andriamanitra hery. Raha mijery ny tantarany sika dia efa hatrany miboaka mihitsy izy no nofidian'Andriamanitra ho mpamonjy ny taranak'Israely teo an-tanan'ny fahavalo dia ny Filistina izany. Rehefa mamaky ny tantaran'ny Samsiona isika ry havana malala, rehefa tonga eto amin'ity perikopa ity dia mahita fa mahagaga ny tantanan'Andriamanitra ny fiainan'ny mpanompony. Ary tena zany, mahagaga ny fitantanan'Andriamanitra ny fiainan'ny mpanompony ry havako. Ny antony dia zao, Andriamanitra efa nifidy ny mpanompony hatrany am-boka. Mbola tsy arikory ny olona dia efa nofidian'Andriamanitra ho mpanompony. Raha mijery ny tantaran'ny Samsiona isika dia efa hatrany am-boaka izy ny efa nomen'Andriamanitra hery. Dia rehefa mamaky ny tantarany anefa isika dia misy fotoana izy eto amin'ity perikopa ity tena navototr'Andriamanitra tamin'ny tanan'Andriamanitra. Nesorin'Andriamanitra ny hery izay nananany. Ary rehefa nesorin'Andriamanitra ny hery tao anatiny dia navelany ho lalaovy ny fahavalo izy. Ary izany manomboka amin'ny andiny faharoa amby roapolo ka hatrany amin'ny fahafito amby roapolo fa tena hoe nataony fahavalo kilalao ity mpanompon'Andriamanitra izay nomen'Andriamanitra ny heriny ity. Dia rehefa mijery ny tsara ny tantara isika dia rehefa nifona tamin'Andriamanitra i Samsiona dia navotan'Andriamanitra ary ny hafaran'ny tantarany dia maty izy. Vokatry ny fanavotany fiadivany tamin'ny fahavalo dia ireto Filistina ireto. Ny herikely sisa nananany no natolo nanaovany asa farany izay vitany tamin'ny andraikitra izay nomen'Andriamanitra azy. Mahagaga ny fitantanan'Andriamanitra ny mpanompony ry havako satria na efa nofidian'Andriamanitra hatrany am-boaka azy dia mbola toa mandalo lalatsarotra eny na mivoaka mpandresy azy aty amin'ny farany. Ry havako malala samy manana izay niantson'Andriamanitra azy isika tsirairay avy. Taony nantsony moramora, taony nantsony tampoka, taony tao anaty fisedrana mafy no nantson'Andriamanitra. Fa ny marina dia izao hoe samy mpanompon'Andriamanitra isika. Ary tsy azo dia tsy hita amin'ny tantara izay hitondran'Andriamanitra antsika ihany koa ny tantaran'ny Samsiona sy ny mpanompon'Andriamanitra izay maty maritiora ato amin'izao tenin'Andriamanitra izao. Amin'ity anio ity ary dia mibitsika mangina ao am-pona ao Andriamanitra. Te ampijorana ao amin'ny finoana izy amin'ny alalan'izao tantaran'ny Samsiona izao hoe aza tao izay hialana ao amin'Andriamanitra. Ry havako malala, miteny aminao Andriamanitra hoe aza tao izay hialan'Andriamanitra aminao. Rehefa nofidian'Andriamanitra ry havako, rehefa nomen'Andriamanitra hery manokana isika, aza tao izay hialan'Andriamanitra amintsika. Inona moa izany hery nomen'Andriamanitra antsika izany? Ny hery nomen'Andriamanitra antsika dia isika ilay nomeny rano Jesosy Kristy izay nanavotany antsika. Tena manana hery tsika ao anatin'izany satria isan'izay voavela heloka. Manana hery tsika ao anatin'izany satria isan'izay olona eo akaikin'Andriamanitra. Aza tao izay hialan'Andriamanitra aminao fa zava-doza ny ao ambadika izany. Jereo nge Samsiona rehefa mandinika mijery ny tantaran'ny Samsiona isika dia nomen'Andriamanitra hery izy ary tsy nisy nahatohatra azy ny fahavalo. Nisy fotoana izy niaraka tamin'ity atao hoe Delila izay niaraka taminy vehivavy jentilisa. Rehefa niaraka tamin'ny vehivavy io izy ry havako dia isan'andro dia nitady izay hevitra rehetra
ny tenenana ny Samson ty vehivavy ty hoe inona re no hevitra ialany hoerin'Andriamanitra io aminao. Dia tena zany mihitsy ny ataon'ny Satana, miteny amintsika isan'andro san'andro izy hoe inona re no ataoko aminao mba tsy hitiavan'Andriamanitra anao, inona re no ataoko aminao mba atezitra an'Andriamanitra aminao. Dia tena zany ny fankapanahy izay nataon'ity Delila ity tamin'ny Samson, ary tamin'ny farany dia nanaiky azy Samson fa nambarany tokoa ilay zavatra tokony ho atao mba hialan'Andriamanitra aminy. Tamin'io fotoana izay nanambarany Samson ny sekrean'izy Andriamanitra io no nanomboka niala tamin'Andriamanitra, tamin'ny Samson Andriamanitra. Vakiko aminareo ny 1:20 manao hoe 20 manao hoe dia ora vehivavy efa avy ndresaka zany izy roa teo efa avy nambarany Samson lay hoe esorina amin'ny voloko dia miala amiko ny herin'Andriamanitra. Dia ora vehivavy amely anao ny Filistina ry Samson, dia nifota amin'ny torimasina izy ka nanao hoe ivoaka tahaka ny teo aloha aho ka anetsika ny tenako, kanjo tsy fantany fa Jehova efa niala tamin'ny ora izay namadiany Samson an'Andriamanitra. Jehova efa niala tamin'Andriamanitra ary tsy tsaroany intsony ny fialan'Andriamanitra taminy. Ry havako malala zava-doza ny fialana tamin'Andriamanitra. Toa an'izay nahazo an'i Samson eto. Samson rehefa nilan'Andriamanitra dia manomboka eo amin'ny 1:20 ka hatrany amin'ny 7:20 amin'ny perikopy vakintsika ny zava-doza ny atra taminy. Voalohany dia zao zava-doza satria nesoriny fahavalo ny mason'ny Samson. Inona dikan'izany hoe nesoriny fahavalo zany? Nataony jamba, nataony tsy nahita ny mazava. Ary tena zany koa isika rehefa miala amin'Andriamanitra, ataony devoly takona ny masontsika, ataony devoly jamba isika, tsy mahita ny fahazavana eto amin'izao tontolo izao intsony, fa izay jerena rehetra dia maizina avokoa, izay jerena rehetra dia ratsy avokoa, izay sainina rehetra ihany koa dia toa ratsy foana ry havako ny saintsika, satria efa niala tamin'Andriamanitra isika ary jamba tanteraka. Hatramin'ny jerena, hatramin'ny fisaina, eny hatramin'ny fiteny, dia tena feno fahamezinana. Dia ny voka-dratsy faharoa ihany koa rehefa miala amin'Andriamanitra isika dia izay nahazo an'i Samson ihany koa hoe nogadrainy fahavalo izy. Dia zany koa ry havana ny mahazo antsika rehefa miala amin'Andriamanitra isika, tena hoe gadrainy fahavalo. Tsy ataony afabela fa fatorany tamin'ny zavatra nataontsika, fatorany amin'ny zavatra tsy nieritreretiny saintsika akory hoe nielan'Andriamanitra amintsika, fa gadrainy tanteraka isika. Ary ny fahatelo eto amin'ny perikopy vakintsika dia nahazo an'i Samson dia tena hoe lalaoviny fahavalo izy. Eo amin'ny 5:20 averiko aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa faly ny fony, iza le faly ny fony eto? Le fahavalo, le devoly naka fanahy azy dia tena faly dia hoy izy alao Samson mba anao lalao antsika. Ny dikan'izany ry havako malala dia faly ny fahavalo rehefa mahita anao avotsitr'Andriamanitra ary ataony kilalao ianao, ataony fahafinaretana mijery ny fahavoazanao. Ary tena zany mihitsy ny toetra ny fahavalo. Maro ny Delila izay maka fanahy antsika, ary io Delila io rehefa voafandrina isika, voa amin'izay isika dia faly izy mahita ny fahavoazantsika. Ataony kilalao, ataony fahafinaretana mijery ny fahalavoantsika izay nahazo an'i Samson eto. Ry havako malala rehetra amin'ny tompo, tandremo fa zava-doza zany hoe elan'Andriamanitra zany. Zava-doza zany hoe elan'Andriamanitra zany satria ataony jamba ianao, tsy mahita ilay fahasoavana andraisina atao amin'i Jesosy Kristy. Zava-doza ihany koa satria fatoriny ianao ary ny teny izay naloko ny vavanao no hamantorany ianao. Zava-doza ihany koa satria
ataony fafinaretana ny jery ny fahorianao. Tandremo so misy delila faly mahita ny fahavoazan'ny hafa mba tsy ho amintsika eny misy an'izany fa raha misy fahavoazan'ny hafa isika ilay ivavaka mandrakariva. Ataovy izay tsy alan'Andriamanitra aminao. Fa mibitsika aminao ihany koa ty tenin'Andriamanitra ity ry havako malala amin'ity an'io ity hoe aza menatra miverina amin'Andriamanitra. Aza menatra miverina amin'Andriamanitra. Rehefa nijery an'ilay 10 minitra teo sika dia nivavaka Samsiona. Nivavaka nataony dia tena hoe mifonao Jehovah, tantanao Jehovah, ampaherezo ao Jehovah, tsarovy ao Jehovah. Tsy nanino izy. Tsy mba menatra miverina tamin'Andriamanitra izy na dia tena hoe potika ny Satana tanteraka azy. Na dia hoe jamba, nesorina ny masony, na dia hoe gadra tanteraka. Ary azosika an-tsaina izany fiainanao anaty figadrana izany fa tena hoe kely sisa. Ilay olona nomen'Andriamanitra hery lehibe. Tena hoe lasa olona kely raha nijerena ivelany. Jery ny tantaran'ny Samsiona isika. Tsy menatra izy nijery ny faharavany vokatry ny nataony. Fa nanino izy? Nifona tamin'Andriamanitra. Tsy menatra izy fa niverina tamin'Andriamanitra. Dia tena tarihan'Andriamanitra isika. Misy fotoana isika tena hoe mahatsiaro rava tanteraka. Misy fotoana isika tena hoe mahatsiaro menatra tanteraka vokatry ny nataontsika. Fa tarihan'ny tenin'Andriamanitra isika amin'ity an'ity hoe aza menatra. Aza menatra miverina amin'Andriamanitra. Fa marina loatra ry havako malala ilay tenin' Jesosy Kristy hoe tsy avy antso ny marinao fa ny mpanota mba hibebaka. Izany indrindra no niantson'Andriamanitra ny Samsiona. Rehefa hiverina n'Andriamanitra izy dia izao ny vavaka nataony, nifony izy. Dikan'izany nifony izany dia niaiky marina tokoa fa mpanota. Nanetry tena tanteraka. Rehefa miverina amin'Andriamanitra, manetry tena. Maneke ho mpanota. Rehefa niverina amin'Andriamanitra izy dia niangavy tamin'Andriamanitra mba ho tsarovan'Andriamanitra. Satria tena nahatsiaro hoe irery izy, tsy norarahian'Andriamanitra. Fa niangavy izy mba ho tsarovan'Andriamanitra. Ary rehefa niverina tamin'Andriamanitra izy ry havako, dia nasa hinangataka ny fampaherezana avy amin'Andriamanitra. Ny antony dia izao, ny herin'Andriamanitra ihany no ahafahantsika mihoatra sy manohatra ny fahavalo. Aza menatra miverina amin'Andriamanitra, mifona amin'ny ratsy izay vitsy. Mahasahy miteny amin'Andriamanitra mba ho tsarovany mandrakariva. Ary mahasahy mangataka fampaherezana amin'Andriamanitra, entsika mamakivaky ny fiainantsika manontolo. Bitsika fahatelo ataon'Andriamanitra farandriavana amin'izao tantaran'ny Samsiona izao dia hoe mikeleza aina amin'ny asan'Andriamanitra. Raha mety ianao mikeleza aina amin'ny asan'Andriamanitra. Eo amin'ny andininy 7:20 ka hatrany amin'ny 30 dia ahitantsika fa rehefa nifona tamin'Andriamanitra i Samsiona dia naverin'Andriamanitra ny heriny. Rehefa naverin'Andriamanitra ny heriny ry havako malala dia ny hery kely sisa nananany iny nentiny namonoana ny fahavalo. Ny dikan'izany dia izao, ny hery kely sisa nananany iny no nentiny nanaovana ny asan'Andriamanitra izay nandrahan'Andriamanitra azy. Tena hoe ambivotra satria fotoana fohy talohan'ny nahafatesany. Tamin'iny fotoana fohy iny no entiny nandringanan'ireo andriamantsy izy. Tamin'iny fotoana fohy ary milaza ny ten'Andriamanitra hoe betsaka noho ny maty tamin'izay andro rehetra ny ainany, noho ny maty tamin'ny fotoana izay ny ainany io. Maty maritra io ry Samsiona, natolo ny anaovany asan'ny tompo namonono ny fahavalo, ny ainkely izay sisa nomen'Andriamanitra azy. Rehefa mijery ny tantarany atao anaty Baiboly sika, rehefa mijery ihany koa ny tantaran'ireo martiora izay nisy teto Madagasikara dia tena hoe nanolotra ny ainy tanteraka amin'ny asan'Andriamanitra. Ny asan'Andriamanitra dia niainga voalohany amin'ny fijoroana vavolombelona hoe za tena mpanompon'Andriamanitra. Mijoro vavolombelona tsy mivadika amin'Andriamanitra eny na miatra hatramin'ny aina azy. Dia tena izany takian'Andriamanitra amintsika. Raha mety ianao mikeleza aina hanao ny asan'Andriamanitra
amin'ny androm-piainanao rehetra ny fotoananao omeo an'Andriamanitra aza tao ampandy fa mameza fotoana betsaka fa mbola omen'Andriamanitra aina betsaka aina lavitra ianao afaka manao ny asan'Andriamanitra fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo ry avako malala zao tenin'Andriamanitra zao dia nangalantsika fampaherezana zao tenin'Andriamanitra zao dia nangalantsika fampibebahana ary nangalantsika fampirisihana ihany koa mampirisika antsika ny tenin'Andriamanitra amin'ity anio ity hoe mikeleza aina amin'ny asan'Andriamanitra ny fotoananao ny andronao anaovy ny asan'Andriamanitra nangalantsika fampaherezana ihany koa satria mampahery anao ny tenin'Andriamanitra hoe ninona fahotanao aza menatra manantona an'Andriamanitra ary manintsy atsika ny tenin'Andriamanitra hoe aza atao izay ialan'Andriamanitra aminao ry avako malala nijoroa amin'ny finoana aza atao izay ialan'Andriamanitra aminao aza menatra miverina amin'Andriamanitra mikeleza aina amin'ny asan'Andriamanitra ho an'Andriamanitra irery ihany voninahitra fa ho anareo rehetra izany teny izany amen.